Ny vondrona mampara ihany koa dia namosaka ny heviny manoloana izay fanambaran'ny FFKM izay ho azy ireo ny sehatra politika ny tokony ho jerena akaiky. Raha ny fampiavanam-pirenena ny resahana dia tsika rehetra miara-manaiky fa izay ny lalana hivoahana ampahan-dalana ahafahana miroso amin'ny fametrahana fitoniana eto amin'ny firenena izay ampisiny fiarahana rehefa avy eo. Ka ny mampara tsy sakana amin'izany ary tena mazoto dia mazoto amin'izany fa kosa manizingizina izy nisian'ny fampiavanam-pirenena tena izy. Izany hoe fampiavanam-pirenena tsy vita ao anatin'ny ray andro na ny roa andro mba ho tombontsoan'ny olona iray na tombontsoan'ny olona roa fa tena fampiavanam-pirenena miainga avy any amin'ny fototra mihitsy. Misy ohatra moa natao namana iray hoe takireny tany Afrika Atsimo tamin'izany andro ireny tamin'ny andron'ny de Klerk sy ny Nelson Mandela ireny dia samy tonga teo dia navoaka ny zavatra nataon'ny anankiray teo roa dia samy baboka tamin'ny zavatra nataony teo dia izay ny tena fampiavanam-pirenena miaingany amin'ny fototra ka izany hoe tsy vitandray andro na roa andro ary tsy mila andrasana ela be koa fa azo tompoka dy izy fa tsy rotorotoana hoe andao hivory any amin'ny CCI na hivory any amin'ny panorama dia vita ny fampiavanam-pirenena omena famelan-keloko rakoto na elabe fa atsoina izay olona voatohitohina rehetra taminy eo dia mba mifanatrika eo dia mifamela heloko izay mikasika an'ilay hoe fampiavanam-pirenena dia mahagaga anahy mihitsy izy io amin'ny fahazahoako an'io dia fampiavanana ny mpanao politika satria ny malagasy anie tsy miady fa avy amin'ny mpanao politika ny olana misy atao Madagasikara raha tianao hoe fanazavako anazy angamba dia krizy politika misy sy te ho volena eto Madagasikara satria misy andreo tsy maty manota ary ny mpanao politika misy eto Madagasikara ny tsy mila zany relève politika zany vo misy tady hoe relève politika dia ny animba n'izany olona zany zay zavatra ao anatin'ny sentra reo ary tsy mba mila n'izany hoe mba oka indray re mba ny hoan'ny hafa indray ary ny zavatra mahagaga anahy hoe fampiavanana dia hoe atsona reo mpitondra teo aloha fampiavanana amin'ny ataoko angamba raha ataontsika hoe misy tany ohatra ataoko an'izay izy dia betsaka ny mpandova anatin'io tany io dia hoe ampiavanana reo mpandova reo zarana mitovy ny lova fa Madagasikara ne ho an'ny malagasy ka tsy hitako hoe inona la fampiavanana tiako atao tiana atao eto Madagasikara aminahy dia ny mpitondra sy zareo olona manao azy a dia tokony hiavana amin'ny lalam-pandrenana aloha satria ny lalam-pandrenana vo hitsakitsaka tsy hajaina e ary io ny anao ny mahasarotiny anahy amin'izao fotoana izao satria mikaikaika ny vahoaka any Majunga sy amin'izay fatra hafa momba ny fidiran'ny mpianatra androany ao zao dia mbola mahazo appel firy madame député mbola tsy mianatra ny zanakay io any ao anatin'ny article 24 ao amin'ny lalam-pandrenana dia tokony hianatra mahamaipoana ny malagasy ny zanak'andreo malagasy any amin'ny EPP zany any amin'ny CG zany any amin'ny lycée zany.